Afaka andro vitsivitsy dia hamarana ny taona isika. Ndao tsika mba hivavaka sy hisaotra an'Andriamanitra tamin'ny fitantanany antsika nandritra ity taona 2025 ity. Jesosy Tompo ô, misaotra Anao ny amin'ny fiainako, misaotra ny amin'ny fitondranao sy ny fitantananao ahy nandritra ity taona ity. Mankasitraka amin'ny tananao Andriamanitra izay nitantana ahy nandritra ity taona 2025 ity. Izay nivimbina anay tamin'ny segondra, minitra, ny ora, ny volana, ny milimetatra. Nanomboka tamin'ny janoary hatramin'izao volana desambra izao. Izay nomenao anay. Misaotra ny amin'ny fitahianao tsy voatanisa. Tsy voavidy vola. Misaotra fa be dia be ny zavatra mifamahofaho, tao ny fifaliana, tao ny fijaliana, tao ny faharesena, tao ihany koa ny fandresena, tao ny alahelo, tao ny he. Maro ny fakam-panahy nandalo, nisy fotoana ary tsy nahafehy tena mihitsy ka tafalatsaka. Kanefa dia mbola ity aho ankehitriny. Noho ny famindram-ponao sy ny fitiavanao. Ray ô, ambarako fa amin'ity faran'ny taona ity, tsy ho faty aho, tsy marary aho, tsy handaitra amiko ny famosaviana, tsy manan-kery amin'ny vady aman-janako ny loza, tsy ho lavo amin'izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amin'ity faran'ny taona ity dia mandray fanafainganana aho, izay mbola tsy nataon'Andriamanitra tamin'ny fiandohan'ny taona. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, foanako ny programan'i Satana, ny planinany, aminao sy ny vady aman-janakao. Ny afon'ny Fanahy Masina sy ny ràn'i Jesosy hiaro anareo mianakavy. Mivavaka izay ratsy rehetra. Hitsahatra amin'ity taona ity ny tsy fahombiazana, ny tsy fahavokarana, ny fatiantoka, ny aretina, mitsahatra izany izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta, Amen. Soraty eo amin'ny commentaire raha sitrakao hoe raisiko marina amiko izany ary ho tanteraka amiko amin'ny anaran'i Jesosy. Abonneo ny pejintsika dia zarazarao amin'ny olona tianao, afaka tagenao amin'ny commentaire eo izay namanao. Dia zarao an! Dia mirary faran'ny taona mahafinaritra ary samy ho tratry ny taom-baovao daholo an! Tahiana mihoatra tompoko.